Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Nena tsika mbola mitohy amin'ny programme. Fa alohan'izay an, ataovy j'aime, aparitaho ary asio commentaire. Resaka antsika niany hoe conseil amin'ny ray aman-dreny jiaby, conseil amin'ny baba, conseil amin'ny mama, anareo zany encourager miteneno hoe teny tsara amin'ny zanakatsika, zay zany zavatra zay tokony ataontsika zany hoe miteneno teny tsara amin'ny zanakatsika zay, fa iny le teny tsara zay tenenintsika amin'ny zanakatsika io an, zavatsy iainandreo, boko tsy vitan'zegny io tsisy lera dinandreo miteny anareo. Tsy le teny zay navoakan'ny ray aman-drenintsika antsika nefa teny zay iainantsika sy adinantsika. Dikan'izay teny teneno zany teny amin'ny zanakatsika, teny zay hoe manome courage reo fa iny tsisy lera zegny adinandreo. Surtout zany reo lasa mino zavatra zay, reo lasa miaina amin'ny zavatra zay ary raha ohatra reo mbola kely ireo tena tokony antsika miteniteny tsara amindreo zay. Tokony antsika manome moral, mi encourager ny zavatra iny fa iny tena ilaindreo le teny iny, boko indesindreo tsara hoe miala amin'ny fiain miala amin'ino ataontsika hoe miala amin'ny fiain amin'ny donia zany tsy adinandreo foana hoe ty le teny zay nambaran'ny mamako na ty le teny zay nambaran'ny bana babako ary ty le conseil hafatrafatra zay nambaran'ny mamako na babako io tsy adinandreo fa tsy haiko mbola kely tena tsara zany hoe antsika mila manome conseil hevitra teny tsara amin'ny ino amin'ny fahatanorana izay. Izay zavatra ilaina zany. Teny izay misy fiantsekana amin'ny fiainanareo zany teny rehetra izay. Andao antsika andeha amin'ny tantara anankiray. Tantara izay nandalo tamin'ny 1988. 1988 tamin'ny tanàna antsoina hoe Armenie. Inona zavatra izay nandalo tamin'ny tanàna io? Tamin'ny vingtième siècle nisy tremblement de terre izay nandalo tamin'ny tanàna. Ary voalaza fa hoe 25 000 à 30 000 olo izay naty tamin'ny fotoana io. Tena hoe tremblement de terre mafy be. Nisy olo mpivady zay nipetraka tamin'ny tany tanàna kelikely, zay hoe ilay tremblement de terre nandeha zanakandreo tamin'ny école, zanakandreo tamin'ny fotoana, zanakandreo tamin'ny fotoana io. Tamin'ny école nianatra. Ilay efa nandeha zany tremblement de terre zany tonga de potika tanàna ndraiky nino de niezaka zany le mpivady hoe andeha nijery ahoana situation ny zanak'antsika zay. Matetika moa le efa lasa nandeha zany kôfa navy tamin'ny école fa navy zany pompier fa navy olo maromaro navy teo ndraiky nino jerena fa potika tanteraka le école. Ray aman-dreny koa fa maro zany ray aman-dreny navy teo de efa tsy nahita hoe ino le solution zay tokony atao. Fa iny zavatra izay nandalo, io lehilahy io zany izy nanana hoe nisy zavatra tahaky ny fon'azy milaza fa hoe aa zanako zanakanao mbola velona. Iny satria izy isaka matin'aly izy miteny amin'ny zanany foana hoe zaho miaraka aminao foana zanako, zaho eo anilanao foana zanako, zaho ilay anao sahirana zanako, zaho tsy zaho tsy misaraka aminao, zaho miaraka aminao foana na aiza na aiza. Tsaro io resaka io fa ataony matetika am zanany nambarany zanako le possible izy mbola velona izy izy mitady inona nandalo le izy navy izy nanontany olona aiza place farafara aiza misy ecole zay hoe ecole misy zanany nambarany hoe am place kara izy navy izy nangala angady Nangady izy. Ilay izy fa nangady, maro ray aman-dreny mpianatra mbola io fa tsisy solution koa fa nanao anao mialà anao fa tsisy solution koa avelao io nambarany. Nambarany tamin'ireo na anao manampy zaho na anao mijaly, zay foana fa mbola anao zaho. Navy koa zany pompier baka any ndraiky iny hoe secours navy baka tany, izy mihevitra hoe secours ndray nampy izy, nambaran'ireo secours fa ah io fa tsisy solution olo jiaby ao fa maty ndraiky iny, na anareo manampy zaho na anao miala amelanareo foana zaho. Dia nambelandreo izy. Izy nangadona teny 12 heures de temps, mba dinihintsika hoe 12 heures de temps izy nangady. Ilay izy fa nangady izy somary kara nahazo misy place malemilemy, dia izy nangady iny, loaka io toa tsy mety hoe tsy haintsika iny za hendrikendrikin'ilay zavatra, dia izy zany loaka izy iny, nampidiny lohanazy dia izy nandotona zanany, nikahiny zanany, tonga dia zanany namaly hoe papa! Papa, zay ato, zay ato, ary za niteny amin-dry namako. Papa mbola ho avy eo, papako mbola avy, papako tsy manambela zaho, papako mbola avy eo fa atsika calme foana. De naro secours navy, tantara io tantara marina io, afaka jerevantsika, naro zany secours navy nandeha nanampy tamin'ny fotoana hoe avotra. 33 mpianatra fa 14 taminazy anie no maty. Fa raha ohatra possible zany talohaloha amle fa amle hoe secours ohatra tamin'ny alohany talohaloha zany tonga nanampy lehilahy zany mety possible fa noho ny efa taraiky zany sy ny tariny zany de misy 14 zany maty amle mpianatra io. Ary tsy haiko koa zany le izy fa be e! Io tsy adinany foana le tenin'i babany hoe babany hoe niteny hoe za miaraka aminao foana na aiza na aiza jerevantsika amizay amin'ny situation karaha zay izy nanentana namany nambarany ndao tsika hisidika ato fa mbola ho avy zany babako avy eo manapino manampatsika iny zavatra tsy nadinany ata izy fa amin'ny situation zany zavatra andesindreo hiainana zany zavatra zay fa antsika tsy haiko mbola kely antsika mila mi encourager mila miteniteny tsara foana zany amindreo Tena encourage teny misy motivation teny iny fa iny zany ampidindreo atesaindreo andesindreo miaina amin'ny fiainanandreo zay nahatonga tsy haiko zay nino iza na za fa babako avy foana izy io tsy maintsy avy ihany zay ke zay manentana antsika ray aman-dreny mba ahiteniteny tsara hanome motivation zanakatsika amin'ny manaraka indray ataovy j'aime partager tantaratsika zay wassalamo alaikum warahmatullahi wabarakatuh.